Batoni vita gasy, vita amin'ny hazo lokoana, fampiasa any ampianarana. Ity ihany no fitaovam-pianarana vita malagasy amidy mipezina eto amin'ity fivarotana ity amin'izao fidiran'ny mpianatra izao. Antony, lasan'ireo vokatra vahiny ny tsena. Inona moa vokatra gasy tsika tsy mandeha fa betsaka ihany lisa eo amin'ilay vahiny izany hitanao. Amen'ilay vahiny an'ilay sesizesta kely tsika gasy dia variana amin'iny dia fa ao e. Nefa ny tsaingo koa fa ny amin'ilay vahiny any hitanao mora potika. Tititio. Dia izany hoe tia koa ka tia kolony tia koa tavita gasy koa iny. Fatany izao dia 1000. Tsy eo amin'ny perla irery, saika hitovizan'ireo mpivarotra fitaovam-pianarana ety an-tsena amin'izao fidiran'ny mpianatra izao, ny fankafizan'ny mpanjifa ireo vokatra vita vahiny no ny toromarika hitovizan'ireo sekoly. Ka fitaovam-pianatra vita gasy nge tsisy e. Zany misy amin'ny fakely? Tsy tohatra ny tsitako izay misy. Moa le fianarana koa tonga dia miexiger hoe fianarana zany tonga dia ataony ohatrany hoe fiatra karakara tonga dia ataony hoe karaoka mapedy. Eo ihany fa tsy ihany toy izao ohatra ny hoe gasigasy dia tony tony izao gasigasy tsotsotsy dia tony tony tsisak'izay avany amin'ny sinosy karana daholo. Knapmady, iray amin'ireo orinasa malagasy mamokatra fitaovam-pianarana vita malagasy, fitaovam-pianarana tsotsotra raha mitany andreo vahiny saingy ahazoan'ny mpianatra tombony noho ny kalitaony. Ohatranay reto regla plastika reto a, plastika ilay izy fa tsy mora tapaka, souple tsara azo atao anazany fa tsy mora tapaka ilay izy. Ady nenay izany efa traité daholo ny zavatra ato e, dia tsy mora simba. Taona iray mialohan'ny fidirana no efa nanomana ny fiatrehana ny fidiran'ny mpianatra ny mpiasa tato. Tsy niova firy amin'ny fampidiram-bola isam-bolana nefa ny fampidiram-bolana izy ireo na dia miheverin'ireo mpitantany fa ho tsara izany tsena amin'n'ity taona ity. Ny mandavataona ihany ka hatrany mandavataona ihany tsisy hoe miakatra tampoka izany le ny chiffre d'affaire anay satria io mantsy efa nomanina ilay izy. Ity orinasa ity izay manana ny lanjana aty amin'ny ranomasimbe indiana sy aty Afrika raha tsy iresaka fa tsy ny famokarana verri, kanefa isan'ireo ny sedra olana maro, isan'izany ny fiovaovan'ny fitantanana ny fifaninanana gabraraka manampitrotraka ny toetsaina. Tsy laharam-pahamehana ho an'ny mpampianatra sy ny ray aman-dreny any intsony ankehitriny ny ianaran'ny zaza malagasy amin'ireo fitaovana vita malagasy.